Mr Team DJ, Cass Legend, Crimo, Epistolier, salama tompoko. Manasanao. Salama Anaraka tompoko. ty vaovao. Salama tompoko. Clash Info papa. Salama tompoko. Yoralo papa. Salama Ile tompoko. vaovao an-tsary. Salama Ile tompoko. vaovao an-tsira. Salama Ile tompoko. vaovao an-kira. Salama tompoko. Tanila. Salama ve? Manahoana ihany? Efa misy dobon-drano ve any aminareo any? De tsy efa simba koa ve any zao ny lalana? Na le efa tota na le vao namboarina? Eny oa, eny oa, zao foana, zao foana isan-taona. De zao foana ve ny ainany isan-taona? Vao indray mandeha ny latsaka izy de jereo ny ataony. Ary hiverina foana, hiverina foana, fa nahoana? Fa nahoana marina mihitsy e? Na ny canal tsetsy na na canal tsisy e. Na misy aza tsy manaraka norme de ny mpandeha tongotra no manaraka morona de ka aza gaga na kely aza rehefa dibo-drano fa tsika menakavy tompon'andraikitra amin'izany. Tsy manao nininona ny fanjakana de ny antsika rehefa lavaka da papako avy hatrany. Fivoriambe anankiroa zao isika ny mampiantrano, tsy olana amintsika mihitsy ny hafenoan-drano. Tsisy mangidy zany aloha fa andramo, fa na mamelona na mamono ny rano. Ho anareo be palitao mitantana ny volam-bahoaka, ny lakandrano anie ka tsetsy na ny lalana ka goaka aiza ny vola laninareo hitsenana vahiny tsy tonga, nefa ny vahoaka indray monga. Ka zao e, rehefa iaina anaty rano ihany de ndao atao tsara fa tsy atao fahatany. Reo olona tsy mahay mba ampianaro milomano, isorohana amin'ny mety fahafatesana an-drano. Tena tokony ampianarinareo zanatsika ny taranja atletika sy ny tsikaroko alika. Ny mahay aza mba taraka ihany indraindray, ko maika fa ireo zay tsy mahay na ny ray. De raha hanao propagande ohatrinareo raha maraina, de aza t-shirt fa maillot de bain indray mba zaraina. Na le rano tondraka na le any amin'ny bar, voaporofo fa tsika zao de zakany tsara. De reo auto école raha toa tsy teo ambakany, de tena tokony mba hampianatra lakany. Fa zany koa zao no tena sera mety mandeha rehefa hitondra vahiny eny amin'ny arabe. Salama ralopo, KAS ny anarako, ry vahoaka malagasy aoka izay ny akiviny fa tonga ny olo-marina. Efa nahita vahaolantsika fa tsy mahay tafarina. Efa nantsokinga Superman nanampy ny commune hoe tamin'ny sabotsy lasa teo oram-be teto amin'ny ville. De faly sahirany ngaro zesika laliny hoe eto tokotaninay to lasa misy Fa piscine. ahoana e, makaiza ihany ty fiainany ty? Misy resaka hoe komezany efa atao comédie. Mivoaka ny trano aralobo de saika ny tampony miantso mama hoe tsika nga misy metaky. Taitra sady variana hoe ina ary ty, sadaikatra avy hatrany to de niantso an'i Kristy hoe ta io zay fa niady eto efa mafy ny arabe, lalanay aza efa feno tanky. Ya, komeza eo ihany le fivoriana fa le manodidina azy ty ny tena mahavariana. Komeza andiany fa 19 be reo filoham-panjakana tsy namaly ny antso daholo. Ny antso de filoham-pirenena anankiroa, Robert Mugabe sy Edgar Lungu. Le voalohany Zimbabwe, Zambie ny faharoa, sy isan'izay de olom-panjakana avokoa. Tamin'ny ankapobeny de voaresaka tao ty resaka hoe industrialisation, ny fandriampahalemana sy filaminana tao aby sy ny fanomezan-toerana kokoa ny vehivavy. Tamin'izany koa no nandaniana ny birao vaovao, Madagasikara no filohan'ny Komeza zao. Ny mpanao tatitra kosa de Etiopia ary ny filoha lefitra de i Burundi. Fa ny nahagaga ireo mpijery ny zava-misy de ny hamaroan'ireo miaramila, zandary sy polisy hoe taiza ary reny hatramin'izay no tsy hita mihitsy, ary tena maro an, sa zahay no tsy mahay manisy? Tena betsaka ho mba marina mafy, aiza ve ka tazana teny hatramin'ny tanky? Rehefa ho avy ngamba ny francophonie de ho sahala amin'ireny tany miady reny mihitsy aty. Fa ny mampalahelo sy ny mety ho indro kely de ny ampitson'iny de tsisy hita velively, fa le olombelona eto nga tsy mba mila mpiaro, nga reny natao fotsiny ho an'ny vahiny mpandalo. Ny lalana koa de torak'izany, nga moa ny malagasy tsy mba mila fiovany? Rehefa hitsena vahiny vao manao fanatsarana, rehefa tsika menakavy de maloto be ny trano. Ataoko fa marina zany raha tsy diso, ka mba mangataka zahay de ny rapitso hoe raha tena tianareo ny vahoaka malagasy de raiso ohatry ny vahiny manakajy. Raha mandeha izy amboary ny lalany, arovy hatrany ny ainy sy ny fananany. Zay fivoriana faratapony ihany anie tsy takany, no velona sy lamina ihany ny azo ny fatany. Dokam-barotra apetiny tatany. Tonga ny Telma Mora 500 vaovao mandona be. Ary isan-tsegondra mankany amin'ny Telma, 4 ariary mankany amin'ny tambazotra hafa. Miampy hatramin'ny SMS 20 na internet 20 mégaoctets, tsindrio ary ny #322*20#. Fidio amin'ny MVola ny tolotra dia mahazo bonus 20%. Telma numéro 1 mora. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Iny ny toy ny fametrahana maire tao Ampasimbe tsy tontosa noho ny hetraketraka sy korontana be satria ny andaniny momba dia ny ankilany tsy momba ary le vaovao tsaratsara ve efa tonga? Ary inona ity jirama farafangana? Nifanentana ny olona eran'ny tanàna ary nidoran'izy ireo ny biraon'ny jirama. Nanome hazavana tsy fidiny izy izany rangahy. Ary ity parc national Isalo tsy haiko nareo raha efa tany na hoe juste nandalo. RN7 valan-javaboary tsy roa aman-tany. Tsy biby tsy zava-maniry dia hita any. Mahasarika mpizaha tany, toerana milay. Ny herinandro lasa teo nefa dia nirehatra indray ny afo, nandoro teo amin'ny 500 hektara. Aiza ho aiza ihany ary le vaovao tsaratsara e? Journée mondiale du tourisme indray ary atao inona ka any Isalo aza may ny ala? Humm fa ty kosa zao masarika ny masoko. Tonga tao ny Miss La Réunion manko. Tany amin'ny faritra atsinanana izy ity no natao moa. Tany Toamasina raha ny marina kokoa ka ny hevi-dehibe izay voaresaka tao dia ny fisokafana amin'izao tontolo izao. Zany hay izy ty bandy kely ty. Fy Rakotomahary no anaran'i Lery, 17 taona monja izy fa efa mampiaiky efa ra-maître iraisam-pirenena amin'ny échec. Ny échec dia lalao mitovitovy amin'ny fanorona, ankiroa mpilalao fa ny ambiny le mitangorona, misy vato misy laka dia mila fifantohana. Fy Rakotomaharo aty Afrika ny voalohany. Fahadimy kosa raha laharana eran-tany, efa ato miketrika be vao mahavita izany, tena makorazy, avelao zahay hirehareha, mahafinaritra ny mahita gasy lasa lavitra be. Lasa lavitra be, tonga hatrany Suisse, resaka rap gasy ndray ty ranamana, efa fantatra le olona hisolo tena antsika, end of the week ilay fifaninanana. End of the week ya, na main komba ka bobaka mipoky na nanotrona mpifaninana samy tompony avy de nafana sehatra ny public tsisy navela natory isaorana le ao ambony satria vao rombaka ny amboara travy mafy de miandry voyage tsisy obiana tsisy akorainy samy manana ny hanitra ho azy be ny ambara mankasitraka mpikarakara fanajana ho ampitsara rala fifanintsanana nafana eka Raha Eclipse, Jess Black de Crimo na Piek Mpokina fa mana talenta tsy lavo lefona de saina ny atao pokona Copta olon kilo zandry kely ko misy atotona Vita ny sery ezahana arenina ny lesoka satria end of the week io nega taraiky eo ze miesona ha De kitrana ny atao matavy tsara tsika ko mahavita kolontsaina mainty Madagasikara. Niady mafy tsika tam famaranana elan champion félicitation les namana Firenena mahantra fa raha talenta misy maleova malasana ataovy mamay ny any Suisse. Mirary soa be dia be an'ingahy Epistolier fa reharehan'ny rap gasy zao se de ty koa mbola misy bandy ray farany Faneva Ima Andriatsima no anarany mpanao baolina kitra malagasy ihany koa milalao amin'ny ekipan'i France izy moa marina ny azy any andafy no mety zao ao amin'ny ekipan'i Sochaux izy no milalao lalao 11 mahafaty baolina valo Attaquant mamiratra tokoa i Nedala, mikarama tsara be izy nefa olona tso-piaina, raha hitondra firenena zany ny toetra tena ilaina. Ny grevy teny Ankorondrano ny beige crème fa hoe teren'ny fivondronana asiana fimailona any anatin'ireny boite pharmacie ireny le mpandeha sa le sofera, inona le mahamailo ka mangataka amin'ny ben'ny tanàna reo taxi ny hanafoanana ity fitakiana ity satria ny kil nomena le izy ozy fa Zay sady misy aminay aza tsy mampiasa an'izany korony fa masaisay. Ataovy be be ny goûter hoa raha pistolet fa avy aty zay tsy afaky ny nandefa im vola an'se. De mifampiantso a! Ataovy telma mora le puce vazaha. Aha. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vavao, ty vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko. Oh oh oh. Oh oh oh.